Ry malalan'Andriamanitra sady voantso masina, ho aminareo mandrakariva anie ny fahafenoan'ny Fanahy Masina. Amen. Tsy mitsahatra misaotra Anao ny vavanay Tompo ô, fa nomenao ity andro anio ity indray izay, dia ity andro asabotsy 9 oktobra 2021 ity, izay andraisanay ny mofon'aina izay voalahatranay ho anio. Ampangino ny feo rehetra izay tsy avy aminao Tompo ô. Voka-nakoako aminay ny tenim-pamonjena izay vokatry ny asan'ny teninao izay mahay manafaka anay sy mahay manadio anay satria izay nambaranao Jeso madio avokoa ianareo no ny teny izay lazaiko anareo. Koa manamasina anay amin'ny teninao fa ny teninao no fahamarinana. Doka aminay mandrakariva ny fahafenoan'ny Fanahina Masina, i Jesoa Teny tonga nofo. Amen. Ny bokin'i Josoa, toko faha-24, andininy faha-23 ka hatramin'ny faha-26 no anjara mofon'aina ho antsika amin'ity andro asabotsy 9 oktobra 2021 ity. Amin'ny anaran'i Jesoa, arionareo ankehitriny ary ny andriamani-kafa izay eo aminareo, ka hampanantona an'i Jehovah Andriamanitry ny Israely ny fonareo. Dia nivoaka tamin'i Josoa. Jehovah Andriamanitray no tomponay, ary ny feony no henoinay. Ary dia nanao fanekena tamin'ny vahoaka Josoa tamin'izany andro izany, dia nanome azy ny lalàna sy didy tany Sikema. Dia nosoratan'i Josoa teo amin'ny bokin'ny lalàn'Andriamanitra ireo teny ireo, ary naka vato lehibe izy ka nanangana azy teo ambanin'ny hazo teribita izay teo anilan'ny fitoera-masin'i Jehovah. Hoy Josoa tamin'ny vahoaka rehetra, Indro io vato io no vavolombelona amintsika. Efa nahare ny teny rehetra nolazain'i Jehovah tamintsika io, dia ho vavolombelona aminareo io, fandrao handainga amin'Andriamanitrareo ianareo. Dia nampodian'i Josoa ny vahoaka samy ho any amin'ny lovany avy. Ray Masina ô, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ry havana malala, eto amin'ity lahatsoratra masina ity dia nanao fanekena tamin'ny vahoakanay Josoa, ny amin'izay hanompoany an'Andriamanitra. Ka nanafatrafatra i Josoa hoe, Aorianareo ankehitriny ny andriamani-kafa izay eo aminareo, ka ampanatony an'i Jehovah Andriamanitrareo ny fonareo. Ampanatony an'i Jehovah Andriamanitrareo ny fonareo. Raha misy ny toerana miafina indrindra ao amin'ny fiainan'ny olona ry havana dia ny fo. Ao amin'ny fo ao no tena ny toerana miafina indrindra amin'ny olona. Ka raha tena hanompo an'Andriamanitra isika dia ilay farany miafina indrindra ao anatintsika no tsy maintsy ho babon'Andriamanitra sy hampanatonina azy. Izay vao mendrika hanompo an'Andriamanitra isika. Mpaminany Jeremia dia niteny hoe mantsy amin'ny firenena Israely, Ity firenena ity manompo azy amin'ny vava fa ny fony kosa manalavitra an'Andriamanitra. Eto dia hafatra faran'i Josoa, Ampanatona an'i Jehovah ny fonareo. Andriamanitra rahateo efa niteny araka ny bokin'ny Ohabolana hoe, Anaka atolory ahy ny fonao. Raha tsy ny foko sy ny fonao izay mihaino an'izao mofon'aina izao, sy isika izao manaraka izao mofon'aina izao, sy izaho izay manambara izao mofon'aina izao, no atolotsika ao amin'ny Tompo sy babon'ny Tompo, dia lavitra antsika izany hoe hanompo an'Andriamanitra marina izany. Raha noravana ny sampin'Andriana tamin'ny fotoan'andro dia rava vetivety tokoa ary may soamatsara. Kanjo fotoana vetivety tao aty aoriana, taona taty aoriana, dia miverina ao amin'ny fanompoan-tsampy indray ny firenena malagasy. Indrindra amin'izao vanim-potoana iainantsika izao, ao anatin'ny fahasahiranana tahaka izao ny olona, dia tena miroborobo ny fanompoan-tsampy. Any amin'ny fanompoan-tsampy tokoa mantsy dia ohatran'ny hoe azonao eo anao zavatra angatahanao. Devoly rahateo efa niteny tamin'i Jesosy, raha hikohoko eo anatrehako ianao, dia omeko anao izao tontolo izao. Ny havana, be ny olona no vary lavo amin'ny fanompoan-tsampy. Fanompoan-tsampy dia tsy hoe akory hoe. Manompo ny vato aman-kazo ihany. Tsia! Fa izay ataonao lehibe ao am-ponao dia fanompoan-tsampy avokoa. Koa tsy mahagaga eto Josoa miteny hoe, Ampanatono an'i Jehovah ny fonareo tamin'ity andro anio ity. Aoka izaho sy ianao an. Tena hanolotena ho an'ny Tompo tokoa. Tsy eo molotra ihany an, fa ny fonao tena toloran'ny Tompo. Dia hainao an, ny manompo an'i Jehovah Andriamanitra. Ny fanompoana an'Andriamanitra mantsy dia efa nolazainy tsara. Tiava an'i Jehovah Andriamanitrao amin'ny fonao rehetra, amin'ny fanahinao rehetra, amin'ny herinao rehetra, amin'ny sainao rehetra, ary mitovy amin'izany ihany aho. Tiava ny namanao tahaka ny tenanao ary Jesoa rahateo mbola nanampy hoe, Tiava ny fahavalonao, mivavaha amin'izay manenjika anao. Koa eo anatrehan'izany aho, alao hira ry havako, atoloran'ny Tompo ny fonao. Izy may mikarakara ny foko sy ny fonao io, Izy may manova an'io ho tonga fo nofo, fa tsy fo vato tsy andairan'ny Tenin'Andriamanitra. Raha ny Tenin'Andriamanitra nambara tamintsika Malagasy izay, ohatran'ny tena rahaka tany fotsiny. Jereo anie ity fahaseranana sy olana manjo antsika e! Jereo ity zavatra mampikaikaika ny olona e! Miongatra amin'izay tsy izy ny zavatra tsy mety sy ny faran'ny zavatra ratsy rehetra io. Tena misy olona manompo an'Andriamanitra tokoa ve eto? Koa amin'ity andro anio ity, didian'ny Tompo eo izaho sy ianao manao hoe, Ampanantoniny amin'i Jehovah ny fonao. Dia hanao fanekena aminao Izy, ka izany fanekena ataony aminao izany dia fanekena hahatratra ny taranaka mifandimby rehetra. Koa amin'ity andro anio ity, aoka ny fonao hatolotra amin'ny Tompo. Ampanatopo an Tompo an ny fonao an. Dia tsy marina amiko sy aminao anie ny teny mpaminany Jeremia ity firenena ity, manompo azy amin'ny vava fa ny fony kosa manalavitra ahy. Ampanatopo ny Tompo an ny fonao an. Ry zanaka ny Fanahy Masina ô, misaotra anao izay noho ny amin'izany teny mamy izay anairanao anay indray izany. Tsy tianao izay hanompo anao aho eo molotra fotsiny fa ny tianao ny fiainanay manontolo, ny aty fanahinay, ny eo am-ponay lalina ao, tena hanompo anao tokoa sy ho babonao tanteraka. Misy lahatra ny fonay tsirairay avy Tompo. Baboy amin'ny fiasan'ny Fanahinao Masina izay mahay manavatsavana anatinay ihany ka hanova ny fo vatonay ho tonga fo nofo, haroaka ny fonay hitoeran'ny teninao hoe, Ampanatona an'i Jehovah ny fonareo. Dia sitraka ny ary hivavaka hoe, Rainay izay any an-danitra, ho masina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany tahaka ny any an-danitra. Omenay anie ny hanina sahaza anay, ary mamelà ny helokay tahaka ny namelanay izay meloka taminay, Aiza mitony anay amin'ny fakam-panahy, fa manafà anay amin'ny ratsy, fanao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Ho tanterahan'ny Tompo amintsika anie izao tsodrano tononina amin'ny anaranay Zanaka Fanahy Masina izao. Raiso amin'ny finoana sy fanantenana ary fitiavana izany. Mitaha anareo anie ny Tompo ka miaro anareo. Mampamirapiratra ny tavany aminareo anie ny Tompo ka mamindra fo aminareo ahy. Manandrana ny tavany aminareo anie ny Tompo ahy ka manome anareo ny fiadanana. Ampanantonina ny Tompo ny fonao, anaka, atolory ahy ny fonao, o Ray Zanaka Fanahy Masina, Ray tia anao amin'ny fitiavana tsy mety levona. Amen. Voninahitra anie ho an'Andriamanitra irery ihany, amin'ny anaran'ny Ray, Zanaka ary Fanahy Masina. Amen.